Vohitry ny fitiavana. Etsy rahavako, mba henoy kely iray minitra ny fangatahako, fa misy teny manan-danja tiako lazaina aminao. Ny marina mantsy dia misy faniriana misidisidina toa voromahery, mangataka ihany aho anefa fa tsy manao an-tery. Efa ela nanidinana izy namakivaky ny habakabaky ny lanitrao, mba te hionona sy toetra eo amin'ny farihy itoeranao. Izy mandry avy any amin'ny vohitry ny fihavanana ka mba te hitoetra eo amin'ny vohitry ny fitiavanao. Mantsy misy fitiavana iray miavosa tsy haiko lazaina, ary misy fahasambarana mba tiako hozaraina raha toa sitrakao. Henoy raha tsapanao fa mamerovero ny hanitry ny fitiavako anao. Ary midobodoboka aok'izany ankehitriny ao am-poko ao. Raiso ny tanako dia eto tsapoho ny tratrako ankavia. Efa tena maika sy dodona handre ilay valin-teny no sady efa te hankafy. Fitiavana lalina miorim-paka na ny ranomasina aza no atao ranomainty anoratako azy dia tsy ho ampy. Na ny lanitra aza no atao taratasy mbola tsy ho ampy anoratako ny halalin'ny fitiavako anao. Fa ny foko mihitsy no miboiboika fitiavana tsy mety ritra mitahiry ny anaranao. Dia Penina Andrianinikolona na Nandrianina Rakotoarimanana.